Faly miarahaba antsika rehetrarehetra androany izay manaraka an'ity vidéo vaovao be ity. Eny tompoko, notapahana ny voloko dia ohatran'izao sisa no nefarany. Fa tsy mahasakana ny vidéo ataontsika nefa izany an, fa dia manasa anareo hanaraka an'izany hatramin'ny farany. Zavatra roa izany no atolotra anay anareo androany e. Ny voalohany jerentsika an. Maninona moa ny zazakely no tsy maintsy manana bodireny foana e? Ndao tsika hiontina i Lalao a! Andraso aloha rehefa avy eo fa za mbola hitady an'i mamanay. Dia andrasako aiza za ndry? Sao dia hitan'i Lany e? Ah, tsy hitako izy fa toa indreny izy. Ela akia ndry izany. Sahirana mitaiza ny ankizy akia, tena manahirana be mitaiza. Zany? Tena maditra akia. Nenazy akia tena ze misy anah hoa dia alehany daholo tena. Tena itovizany nenahy makany am WC hozy izy ndry, iny koa izy fa lasa izy lasa izy, tena mahakamo. Tandria zany f'efa aninona aty ndry? Fa ze misy anah zany tsy maintsy misy an-dry foana. Fa zany naona? De raha naona de maninona fa maninona raha mandana mikoaka ampango any an-trano any aty fa tsy zany ary raha body isaky ze mandeha zao a! Mandana mody. Tena mandreraka mihitsy akia. Henjana tena. Mbola iny ihany ty fa maniteny hoe mandehana mody. Andana ho any zay Tena mody. ohatr'izao mihitsy. Very kely olo ty va very aty tsy mimeme ohatr'izany hoa. Mbola inona ihany ataon-dry eo? Dia mbola eo ihany aloha nefa tsy mbola mody. Aleo aloha ohatra ny paosy ka. Mandana mody. Dia mba mahalala fomba. Sady mafy loha akia. Tena ho aiza zany akia nenah iny nenah mbola kelikely iny. Ze ifanarahana indray aloha tsy haiko e. Dia mbola irahana indray. Mba! Mba! Ahoana tompoko? Avia kely aloha ianao aty. Ahoana? Andana aloha ianao irahako vetivety. Eh ty e, za ve vizaka be de sady za mbola hanao kanety. Reto avy ny zavatra vidinao an. Tadidinao daholo sa soratana? Makalika iray kilao an, de godoloka maitso dimy an, de afokasika iray an, de sira anakiray. Inona avy izy teo? Vary iray kilao, de godoloka maitso efatra, dimy de afokasika iray de sira iray. De aiza no mividy an'izany? Etsy amin'iry tsena vao ianao no mividy an'izany an. Makolika iray kilao an, godoloka maitso dimy an, sira iray, afokasika iray. Haingana ianao. Tandremo sao mifamadika na misy adino an. Dia averiberena foana ilay zavatra tokony hovidiana. Makolika iray kilao, sira iray dia afokasika iray, godoloka maitso dimy. Makolika iray kilao, sira iray, afokasika iray, godoloka maitso dimy. Andeha ho aiza ialahy? Za mbola andeha hirahana fa reo avy eo. Fa misy kanety firy anie ialahy? Nareo anie manao ady amin'ny rehefa hanao. Rehefa avy eo ah, aiza ialahy ny hitako? Makolika anankiray, sira iray kilao, afokasika dimy, godoloka. Amin'ny maha zaza anay, na efa fantatray ary fa misy mpivady hoe dia zay tsy maintsy manao foana hoe. Ody ô! Dia zay tsy maintsy hiteny an'ity ihany koa hoe. Anaovy zavatra! Fa na efa maro be ary ny zavatra nampitondrain'i Neny a, ka misy zavatra tsy tadidy ny sasany, dia ity teny iray ity tsy maintsy mifantoka ao an-tsaina foana. Mbola misy fa meriny be dia be hozy neninay. Hay tonga chérie à maman! Ao hoe jerevako daholo ny zavatra novidianao. Fa nga nisy ni-commande atody teo sa io ny zavatra nampitondraiko anao? Hum. De aiza le sira? De aiza ny sigara? Tsy ireo mihitsy ny zavatra nasaiko novidianao. Rehefa irahana nareo dia ny anareo no ao an-dohanareo kilalao foana fa tsy mba mifantoka amin'ilay zavatra ampanirahana mihitsy nareo. Dia izay indray izany no azonay telo dahy atolotra anareo androany. Dia aza adino foana mi s'abonner amin'ny page, mi partage, identifier daholo izay azo identifier-na. Dia mankasitraka anareo izay nijery sy nandany forfait ho anay. Misaotra hatrany hatrany. Dia amin'ny vidéo manaraka indray tsika mihaona. Veloma daholo.